Salama. Salama. Mazava ho azy, tafiditra ao anatin'ny zana-pandaharana misy ny PEM Madagasikara tsika. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy tsika eto amin'ny plateau iray manontolo mihitsy. Tompoko. Ny zava-dehibe hoentintsika androany dia toy ny mahazatra aloha, ndeha hoentina ny hoe firy na iza indray no nahazo tamin'ny omaly sy ny isan'izay nahazo izay. Hatreto aloha, nanomboka tany amin'ny volana janoary hatramintsika anio zoma 26 mey, efa mahatratra hatrany amin'ny 364 360. 367 304, zay no nahazo hatreto aloha zany. Ary ny millionnaire na ny mpanapitrisa tamin'ireo vao mitombo, namana Ihaja, namana Rina, Finaingo sy izay rehetra eto akaikiko eto, dia ilay nahazo ny désordre quinté plus maly olona efatra: mpilalao teny Soavimasoandro a, mpilalao ny Tsimbazaza, mpilalao ny Sotry a, mpilalao ny Anosizato Est na Anosizato Atsinanana. Désordre quinté plus ny azon'izy ireo 1.9 tapitrisa. Mino aho fa efa any ampividianana cadeau ho an'ny mama izy. Ny ordre tiercé omaly ihany koa io, 1 tapitrisa, Diego, mbola Diego ndray zay. Isan'ny mpilalao mahafatrapo ny any Diego any satria zay milalao ihany ny mahazo. Ndeha ary hoentiko avy hatrany hoe manahoana ny amin'ity zoma ty. Ohatrinona le totona? Azo antoka ve? Aleo aloha présentena aloha le izy. Zafady. Manapa-teny manapa-kaina. Zay koa tsara ihany tompoko. Satria mihinan-kena tsy fanta-piaviana, mihinan-kinam-poana, de aleo izy te valiko avy hoano hatrany ary ny le tena izy hoe hoany tonga de arosoko de atao amin'ny plateau be. Ah, 6 tapitrisa ariary, 30 millions totona miandry amin'ny quinté plus amin'ity androany ity. Ny sixte fa 700 tapitrisa ariary na 539 millions. Ho an'ny zava-misy de ao amin'ny kianjan'ny Paris Vincennes ao an-tanàna ao, satria tsisy tsy mahalala an'io raha mbola mpilalao PMU eto Madagasikara. PMU Madagasikara ndresahana ao anatin'ny lalana antsoina hoe distance classique trot attelé. Raha vao miresaka kianjan'ny Vincennes zany hatreto aloha zany dia mbola feno tanteraka ireo mpandray anjara ireo. Ao anatin'izay no hoe anomezana antsika nyreto vaovao farany reto, dia anisan'ny manana ny fandresena be indrindra ny larana fahafito, Attaque Parisienne, Sébastien Ernaud, zay efa manana fandresena 12. Larana fahefatra ihany koa, Ardent Duclos eto, Mathieu Abrivard, manana fandresena 12. Raha ireo mpifaninana roa ireo no manana ny fandresena be indrindra, maila-mpandeha na ny aingam-pandeha, tompon'ny top chrono, fe-potoana tsara indrindra kosa, dia larana faha-12, Africain hoentin'ny Romain Derieux, zay 1 minitra sy 11 segondra 6 pahazato sy ny larana faha-11, Accordéon, hirahira mihitsy, Damien Bonne hitondra an'io raha alina, satria amin'ny 9 sy fefany vao miainga ny lalao, 1 minitra sy 11 segondra 7 ampahazatony. Farany tsara patsiahivina dia jour J ho any Ambohitsimanjaka. Ambohitsimanjaka hainao zay ny tena officiel dadaza zay efa eny ny ekipa mifanentana ny PMU Madagasikara manontolo, fisokafan'ny point de vente ny PMU vaovao be eny Ambohitrimanjaka, fisokafan'ny antsoina hoe club course eo no eo de vola zany hoe mandeha ny avant course, segondra vitsy mifidy ianao, misafidy, mividy eo no eo. Raha vantany vao mivaly ny course, hitanao eo amin'ny fahitalavitra ao anatiny ao. Azo antoka ihany koa fa epibary eo amin'ny dadazan io. Zay ataoko hoe midi magnifique, zoma magnifique, dadazan Ambohitsimanjaka magnifique. Aza manao mamy be. Magnifique mpanao briky. Ny zavatra saika anontaniako to namana Jean, nisy nanontany izy ity tao amin'ny Facebook tao, ho fahamezako fahafahampo an'le rangahy ty, satria de namerina nanontany foana izy na de efa namaly ary aho hoe mbola miandro fandaminana le izy. De ho anontaniako zao le izy: mbola azo atao ve hony a ny mividy quinté plus de miaraka amin'ny numéro, ohatra hoe mividy enina na fito na valo? Zay le antsoina hoe jeu combiné. Eny amin'ny hôtesse de vente izy ny tsara manontany an'izay, satria za tsy manana an'ilay tarif na ilay vidy mikasika an'izay. Azo atao tsara ary azo atao tsara mihitsy ary hoe hividy quinté plus ny lalaoviny 6 tapitrisa ty, mividy six chevaux izy. Raha toa ka tsy takany le vidin'le six chevaux, de afaka manao izy le zay le atao hoe 50, ny atsasabidy zany no alohany. Fa raha toa mahazo izy dia atsasaky ny gain, zany hoe raha mahazo ohatran'le 130 tapitrisa teo tsy azo tafy zao iny, tarif complet, zany hoe feno ny vidianan'le olona an'iny. Fa raha ohatra izy mividy six chevaux fa 50, dia atsasak'iny no azony, zany hoe 70 tapitrisa, 65 tapitrisa ariary, 325 millions, de afaka mividy izy na ireo soavaly 17 zay mandray anjara. Zany hoe tsy misy zany le hoe do tapany de mandoa heriny. Ah, tsy misy io. Fa rehefa do tapany de mandoa tapany. De ny fanontaniana manaraka indray, ny resaka numéro plus veo ny afaka mba hitondranao. Fanazavana, numéro plisy. Plisy. Numéro main. Cadeau io aty amintsika ao amin'ny PMI Madagasikara satria ny vokatra Quinté Plus ihany no misy an'izy io. Mitady ny dimy tonga voalohany ianao amin'ireto mpandray anjara 15 ireto a, izay no atao hoe ordre ary dia numéro plus omena maimaim-poana. Mitady handray an'ilay fanazavana izy nefa somary haingakaingana satria fotoana mihazakazaka be. Ohatran'ny soavaly ihany. Manohanina fotsiny. Inona marina hoa ny ataonareo, inona no haninareo mahatonga anareo mahavita miteny haingana be? Rapide be mihitsy Borosy za nify saika amin'ny clean. Borosy nify amin'ny clean. Arlety relire. Zay mihitsy le izy ka rehefa zay ny zavatra ilaina de amin'ny invité manaraka atao. Ny zavatra tsara resahana mikasika an'izay numéro plus zay a, dimy no tadiavina tonga voalohany. Fa io numéro plus io omena maimaim-poana isaky ny misy vokatra quinté plus. Zay ny zavatra voalohany. Mividy six chevaux anao zany misy numéro plus eo. Mividy 50 anao misy numéro plus eo ary mividy an'ireny atao hoe pic deux na tic trois zay vokatra rehetra ireny misy an'izay numéro plus zay. Roa ihany anefa iny. Mividy ny quinté plus ianao de omena an'izay laharana roa farany. Mahita ny ordre ianao zay vao mijery an'iny fa tsy mandeha irery iny. Ok, voaray. Ary izy mimeme foana izy a. An? Tsy azo tena mampimeme anazy. Dia zay ihany zany, zay zany no mamarana ny fandaharantsika androany. Andraso aloha. Fa ahoana? Mba hirary soa ho an'i Neny e. Aleo tonga dia ataoko hoe mirary soa an'i Neny fa manjary tara bediny, bediny, bediny zalahy ao amin'ny diffusion ao avy eo hoe lava be ny fandaharana. Zareo nge masiaka be mihitsy e. Hitako. Ary maninona raha miara-miteny tsika hoe mirary soa an'i Neny e? Or, isa roa telo. Mirary soa an'i Neny. Fa mbola misy fandaharana rahampitso mbola misy fandaharana e. Rahampitso mbola misy Efa fandaharana. tonga dia alefa androany aloha. Atao be dia be fa tsy maninona. Misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana tamin'ity zoma ity a. Manome fotoana anao rahampitso indray eto amin'ny tvm miaraka amin'ny Midi Magnifique izay telo mirahalahy mbola miverina eto a. Rajean ve mbola eo rahampitso? Mazava ho azy. Hay, izay efatra mirahalahy zany mbola miverina eto rahampitso a, fa ny vahiny anankiray izay miaraka amintsika dia Mahery a, sy hay ianao koa zany dia Felana Rajaonarivelo izay mpaka sary. Mandra-pihaona tompokolahy, mandra-pitafa tompokovavy amin'ny manaraka indray.